tsirairay manolotra fanapolitika nosoratany rasola ireto avy no anomenana ny tantara raha misetatany fanantenana razana koa fanantenana tsoa sensedenisy araka amin'ny tombontsoa mirindra ary ray feo sy natondra ny ila tena manomboka ao lany eky ary tera tsy hitako tsony izay atao marina miafotsandra manalina ny voloko zako aiza verangaka azo lanontanytsika rehetra dia milazava tsy mahafantatra amin'ny angola daholo raha fantatro mialono fa ohatran'izao ty tantara ty dia tsy nihidina tafiitsy ahy izao no tena ko avy ty ny lasa fototro ny fianarana tsy totosatra amin'ny farany ny vady tsy azo ianao daholo ny fototra olan'izao ry mamao ahoana ianao a oka kosa tsy fanometsyniketytsika dera sitraponina andehananao taty fa tsy niterena kory sady misy olona koa ny velany an'izany ka andeha jereo vetivety loha e raha tsy mpiasa kelinao aho za tsy mavita e mipetrara koa zany oay miangola ny sana fataiza ianao saka ary iza koa ty tovolahy miaraka aminao miangola tokoa ty mahalonanao tirina iny ary tovolahy kosa no ity ilay tovolahy nikaitrana rositera asa raha tadidinao e sabo tevolana teo angamo izay andray dia olona tsy misy fotoany sala amin'izao ve ny olona mba tianao no miangola tsy ditan'izao fa mbola gadalava koa to ve tsy ilay taranaka andeha raha diniana amin'izao fiazana ho azy tsy maninona e sy ny tena andriny fo fasideraderaanao iny ary gamela koa izay fa tongataka tsodrana aminao renyraka fotsiny sana raha izany natenena dia mibozaka iseny ka raha tsy olona dalako tsy misy tsodrano hoan'ny olona totombitana ty fa inona mampitabatabinareo ato ry mamao ohatra to miangola tonga soa ny malalako ako fantatra tsara dia matoka tsy mahalalanao izany a efa io miaraka amiko io no olodiko ary izy no tiako araka zao eny atakalinao bata entana anie ny asan'io e olona tsy misy apoka sady efa resin'ny fiainana so dia mba diso safidy ary ianao ty no manjakily koa ninona asany tsy mampiova fitiavako azy izany e izy ny fanafodin'ny foko mazava aminao fanafody a fanafody zavatra tokana ihany ny zavatra lazaiko aminao ry miangola na izazodera na io katra mikelinao io tsy naraka ny sitraponao kosa mitindra mitoraktirina eny a afo miangola taloha fa tsy azonao atao amin'izay tianao anaovana azy ay ary atomero tsara anatin'ny sainareo manaka fa tsy araka amin'ny olona tsy tiako izany tsony a na isy varatra epoka azy eto andeha tokoa ve zany ianao ry dery e avelanao rereto izany za kinona tsony moa ny antony mbola hijanonako ato izy ianao ka sa misy vehivavy ho vadiako aty nakatia rehefa nanenenako tongotra aman-tanana aza ilaozanao ary eto dera le lafiko re ny faladianao e mitsanona re anako ary mamao avelao andeha mitahiry fahatsiarovana ratsy ho any fijanonako ato na izany azy e raha tena tia miangola ianao dia mba tsy njoviany ty reninao e mitsanona moa re dera ka aiza ary miangola ho tiaviko e aiza izy tsy afaka hiemotra tsony koa fa mialatsiny aminao e nitapakila rehefa voatapaka aleo amin'izay aloha andefa veloma ianao ry madamy rondro tsy asa mandeha zany ho ianao tsy mety e fataoko daholo ny fomba rehetra hifanambadianao sy miangola aza ilaozanao atera tara loatra e miangola zany efa ny ekibon'ny omby
Efa eo atratran'le fozalahy iny izy zay mianoka fahasambarana. Ary azafikirina be ohatran'izao ny tompo fa maika e. Tsy avotsy zany ty e. Miala ho ianao. Tsy efa hoe tsy misy soandeha zany eo. Tena tsy maintsy ampiasa hery ihany raha zao no mitoy a. Efa hoe mesora ho a. Oe mary, tena safotra ty. Dia isy mafy loatra koa ny nanan-kifiako azy teo. Dia inona zany no atao? Tsy maintsy anso dokotera indray zany ko. Allô? Asa dia miteny betsaka loatra eny a. Mbola tao amin'ny fitarana ianao e. Miangola ny zanaka mifona aminao anaka. Tsy mitazona lala aminao ary neny a. Ary aza mitomany toy fa efa eto ane ahy e. Mafy loatra neny. Fioka nampitondraiko anao e. Ary aza le tovolahy miaraka aminao anaka. Setra ny anarany. Dia hifona sy hiala tsiny amina anaka. Aiza izy? Ao ivelany ao izy ry neny a. Izy nanampy ankarakaranao tato. Itery fa lasa nody any andafy. Ampanosoy aty izy anaka. Mila miresaka aminy a. Andrasy vetivety ary e. Efa ny fony mararitsika. Efa nanahoana ny fahasalamanao zay ry mama Miangola? Efa tsy dia maninona tsony ka. Fa sao anaka. Ahoana izay tompoko? Mifona aminao tamin'izay rehetra tsy mety nataoko aminao e. Indrindra moa fa tamin'ireny teny sy voahevitra sy fanaratsiana ny pampandreo. Tsy misy tokony hifonanao zany tompoko. Ary atao fotoana hoe tsy nisy an'ireny zava-mitranga ireny kory ary teo amintsika taloha. Tsy mitana alahelo aminao zany e. Satria ny famelan-keloka nery mamany Miangola ny farifaty tsara indrindra. Tsara-panahy loatra ianao anaka. Manana vovolamena sy toetra idealy. Miangola miananao ary neny malalaka. Avy aty ho fihiniko ianareo roa kely. Nareo mifanafolo tokony anara tamin'ny toetra ratsy sy mampiavaka reny. Ka setran'izany fizananareo fiaraha fito lahy fito vavy ary marina takatra. Indry Miangola hoe faly be Rabaina lesy ry zandra. Dia maharita tokantrano e. Lesy misaotra lahy. Manaraha koa le tsy nidianay a. Tanteraka ihany lesy ty nofinofiny lahy. Tena maika aza e. Respecte lesy. Aza mampimely ty raha iaja. Ary ahoana marina moa ty ny momba ny lasy-kalony iny. Ohatra ny tsy mazavazava. Ay marina moa mbola tsy nilazaiko tamin'ilay ny vaovao. Eny letsy e. Mifankaty lesy izay sikadona. Efa haiko. Ary manam-pikasana ny ampiakatra vady anazy misy a. Zany very ty. Milay kosa ty zany a. Izy zany raha vola anta dia raha be nioby io. Ay tokoa moa. Ary okizay amin'izay aloha ny angisangisangisika amin'sama fa iny taminy izy mianaka e. Eny tokoa. Veloko rany ireny ianareo mirahalahy zany. Aiza koa. Sara zareo mba iramty. Zany rery izy mianaka fa hanambady tsy hoe lahony ty rahalahako ty e. Zany ary fotoana vitsy sisa no isaina dia ho atao raha mangy lery. Aza manao izay amenatra anaranga.
Tsy ny teny an'izany kosa toa voatsara kosa izany draja sa hoana ry neny hita ho anaka sady zay eto vonina ny anotrina zany a tratra ny landry ary sidra tamin'iny re mitoraka iny zay ny lasanapely dala afa ty vadinao ty romengolona malalo ahoana kira avako ao mba rotsirotso kely anjara fa sandy sasany amin'ny tosy vetivety koa ny chéri a ena kiry malala eto ty areza raisiko e aviletsy ry anjara kely ony aty amin'ny dada ndry ary mahafatifaty kely miela zany ary azo antomantsomo e inonizy raha vorombaza oento manaraka nao any atsa oento misidinambony rehefa mangina vereno ary mahay mitazana e zany vadiko izany e sedra ny ety e jereo fefa miesina sahady le dalako sedra mihaino anao ary tiako indrindra ianao ny fanafodiko mingolo ianao koa ny fanafodiko ary anjara indray a izy ny fanafoditsika nosoratany rasolo ireto avy no nanomeaina ny tantara raha misetatanta fanantenana razanak'olona andony any anatsona David San Cédric miaraka amin'ny tombotsomirindra ary onjary vivo nandray feo sy nandrindra ny lafiny ara-teknika RT nandraikitra sy palafy kosa ry mano fanantenana